Alahady fasivin'ny volana febroary taona 2022 akafaliana tranandray topo lasy topo vavy no itsidenan'ny tokantranonao amin'izao alahady hariva izao amin'ny alalan'ny fandaharana mahery atolotra antsika ary ny arahaba ary asaina mpanajantsika anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany horesantsika misimisy amin'ity hariva ity itolon'ny taranja baolina lavalava sy ny baolina kitra entintsika manomboka ny fotoana ary dia ny lalao famaranana teo amin'ny fiadiana ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny taranja baolina lavalava vohositra ho tompon-dakan'i Madagasikara ny COSFA tamin'ity tolakandro ity rehefa anandresy ny pilokely avy etsy anaty hazo tamin'ny mokafoy 28/7. Mokafoy 28/7 no natafavoaka ny COSFA sy vahositra ho tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny fiadinana ny Gold Top 20 nanoloana ny TFA anaty azo tamin'ity tolakandro ity teny amin'ny kianja Makiandotapenaka.
Mendrika ny endry dalaona sy eo amin'ny rotota nandritra ity lalao famaranana ity. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia fa elanelany isatokana no sarahana 20-70. Baolina nety tanana telo no tonga ny miaramila raha baolina nety tanana roa ny an'ny TFA anaty azo. Afabela zany ny kaosy fa tamin'n'ity fionana androany ity. Eo amin'ny fizaram-potoana faharoa dia tsy vita mora ny lalao ny hamafy ny fifandomana ka nisy mihitsy ireo mpilalao sasatsasany no tsy navelan'ny mpitsabo sy ny mpitsara ilalao intsony. Ny fandimbiasana araka izany nitarika anisa teny amin'ny solaitra be izay tsy ny fanalavitra. Tany amin'ny efatra minitra tsy hifarana ny lalao dia mbola nitarika tamin'nyisa 7-23 ny TFA. Tao anatin'izay minitra vita izay nefa dia nahatonga baolina nety tanana ny kaosy fa ka nampitsombadika anisa 8-7 nitarika indray teo ny miaramila. Tany amin'ny segondra farany efa naneny ny gonga midika fa tapitra ny lalao no mbola nahazo Orge nanoloana ny asa ny TFA anaty azo izay tokony notsaraina ka nampitsombadika anisa. Tsy izay nefa no nitranga fa dia nolalovin'ny Zino mpilalaon'ny TFA maika ny baolina fa tsy notsaraina ka dia latsaka teny an-tanany ka nivadika mele ho an'ny kaosy fa rava ny lalao taorian'izay lasa ny kaosy fa zany ny amboara sy ny efatra tapitrisa ariary. Roa tapitrisa ariary kosa ho an'ny TFA izay tompon-daka lefitra. I Mika mpilalao an'ny FTM Manjakaray kosa ny mpilalao mpampidi baolina betsaka indrindra nahazo vony 5.5 ariary ary Patrika avy ao amin'ny TFA anaty azo ihany koa no mpilalao mendrika tamin'n'ity taom-pilalaovana ity.